Miarabantsika tsirairay avy na ny eto Madagasikara na ny any ampitan-dranomasina rehetra any manaraka an'izao fandaharana miomana eona amin'Andriamanitra ao izao. Ny tompo no isaorantsika noho ny fahasoavany sy ny famindrapony izay mbola matoy-zao antsika ary hanomezany indray tombonandro ahafahantsika miaino azy satria ny teniny dia fanahy sy fiainana, ny teniny dia famelombelomana antsika ary ny teniny manamasina antsika ary ny fahamasinan'izay no mahatonga antsika andova ny fanjakan'ny lanitra satria izay tsy manam-pahamasina noho ny voasoratra dia tsy ahita ny tompo ary tsy ho raisin'i Jesosy raha ho avy any amin'ny rao lanitra izy ary misaotra ny tompo fa omeny ny tenintsika. Jesosy Kristy dia nivavaka tamin'ny ray hoe manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana, zany hoe sarobidy zao fotoana ahafahantsika miaino ny tenin'Andriamanitra zao satria manamasina antsika izao ny tena ny aina ny fanahy mba homendrika an'ilay fanjakana izay omeny Jesosy Kristy tompo antsika, mba homendrika an' Jesosy mihitsy tsika, Jesosy ilay mpapakatra ho avy haka ny fiangonana eny amin'ny rao lanitra amin'ny fotoana izay voatendriny, fotoana tsy ho ela intsony zany satria raha mandinika ny zava-misy rehetra tsika eto amin'ny fiainantsika eto amin'izao tontolo izao dia hitantsika fa manjaka ny faharatsiana, ny abebiana, ny tsy fitiavana, ny fahotana izay tena maka toerana ary hita hoe ratsy tokoa izao fiainana izao ary efa ho avy Jesosy eny amin'ny rao lanitra anisan'ny manamarina famantarana izay hitantsika izany hoe efa akaiky ny fiverenan'i Jesosy. Androantsika hiaino tenin'Andriamanitra indray tsy ho fahazarana ny henoantsika an'izany tsy ho fahazarana koa ny hizarana an'izany fa ao anatin'ny fanahy mivavaka no andraisantsika ny teny ary ny fanamasina no hitarika antsika tsirairay avy hanokatra ny masontsika, hampianatra antsika ny fahamarinana rehetra ary hitondra fiainana ao antsika ny teny. Ao amin'ny Matio toko fa 1:20 ny raisitsika manomboka amin'ny andininy fa 7:20. Matio toko fa 1:20 andininy fa 7:20. Fa ahoana kosa ny hevitrareo? Nisy lehilahy nanana zanaka roalahy dia nakeo amin'ny lamatoa izy ka nanao hoe anaka andeha miasa any an-tanimboaloboko anio. Fa namaly izy ka nanao hoe tsy andeha aho, nefa noho ny afaka izany dia nanenina izy ka nandeha ihany. Dia nakeo amin'ny faralahy izy ka niteny toy izany koa ary izy namaly ka nanao hoe andeha aho tompoko, kanjo tsy nandeha izy. Ka iza moa amin'izy amin'ny rahalahy no nanao ny sitrapon'ny rainy? Hoy izy ny lamatoa. Dia hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina tokoa fa ny mpamory hetra sy ny vehivavy janga efa mialoha anareo ho any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa jaona nakany aminareo tamin'ny lalan'ny fahamarinana nefa tsy nino azy ianareo, fa ny mpamory hetra sy ny vehivavy janga no nino azy, fa ianareo kosa na dia efa nahita izany aza dia mbola tsy nanenina mba hinonareo azy. Amen. Izay tenin'Andriamanitra izay no omeny tompo antsika amin'izao fotoana izao zava-dehibe tia nampitaina. Ny lohateny omena antsika omena an'izao fitoriana izao androany dia ny hoe fankatoavana. Fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, fankatoavana izay voasoratra ato anatin'ny Baiboly. Fa tia fanoharana izay lazain'i Jesosy ity dia tena hitantsika mihitsy hoe tsy ny zavatra tadiavin'ny tompo tsy fanekena eo am-bava fotsiny. Zavatra tadiavin'ny tompo tsy zavatra teoria fa ny zavatra tadiavin'ny tompo tena fankatoavana izay voalaza ny tenin'Andriamanitra. Fanoharana nanaovan'i Jesosy azy teto ary tonga dia nazava avy hatrany ny zavatra nyteneniny hoe tsy resaka fahalalana, tsy resaka titra, tsy resaka diplôma na marim-pahaizana na marim-pankasitrahana amin'ny resaka fivavahana no tadiavin'ny tompo ary tsy resaka atao hoe koa hoe toerana amina fitarihana antokom-pivavahana na ao amin'ny resaka fivavahana fa ny zava-dehibe ao anatin'ny tompo tia ny iainantsika dia hoe ilay teny rehetrarehetra nambara ve ekentsika ve ny fahamarinana ary ankatoavintsika ve zany. Fa maro dia maro ny olona mahalala ny tenin'Andriamanitra, mahafantatra izay voasoratra rehetra ato fa tsy misy fankatoavana dia vao maika mitondra fanamelohana ho an'ny tsirairay zany. Aleo ara tsy nahalala, fa raha toa ka nahalala kanefa tsy mankatoa dia be ny sazy miantra ho an'izany olona izany. Dia androany tena te hiteny amintsika ny fanamasina hoe
aiza ho aiza ny fankatoavantsika zay fahamarinana voalaza ato amin'ny baiboly. Taditsika tsara ny teny lazain'i Jesosy ao amin'ny Matio ihany koa hoe tsy izay rehetrarehetra manao amiko tompoko no hiditra ny fanjakany lanitra, fa zay manao ny sitrapony raiko zay any an-danitra. Teto dia lazain'i Jesosy iza moa no resahan'i Jesosy eto? Ny resahan'i Jesosy eto dia ny mpisorona sy ny olona izay nanadina azy ny amin'ny hoe inona moa fahefana vaiza no ahafahanao manao an'izao asa zao. Jesosy moa tsy namaly azy, fa Jesosy mbola nametraka fanontaniana ho azy ireo indray avy eo, ary nanao ny fanoharana io Jesosy avy eo. Iza no resahan'i Jesosy voalohany? Ny mpisorona sy ny loholona. Iza ny mpisorona sy loholona zany? Ny mpisorona tamin'ny andron'i Jesosy, tamin'ny andron'ny fanekena taloha, dia ny olona zay manalalana ny vahoaka amin'Andriamanitra. Ny loholona dia izay olona manana ny fahefana, manana ny teny izay izaraina sy itaizana ny olona araka ny tenin'Andriamanitra. Ireo nefa dia nataon'i Jesosy ny mazava tsara mihitsy zavatra niantra taminy, satria hoy Jesosy hoe ianareo dia tsy nino ny teny izay nomena anareo, ianareo dia tsy nanenina ny amin'ny fahotanareo mba hinonareo, satria nenonareo fotsiny ny afatra, nenonareo fotsiny ny teny, fa tsy nekenareo ny fahamarinany, ary tsy nitondra fanovana teo amin'ny fiainanareo zany. Zany zavatra voalaza zany ho an'ny fariseo, ho an'ny azafady, ho an'ny mpisorona sy ny loholona. Fa ho antsika tsirairay avy izay mihaino ny teny, ho anà izay mizara ny teny, dia fa fanontaniana mipetraka mihitsy hoe aiza ho aiza ahako amin'ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Fa ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra dia tokony hita pirofo, hita mivaingana eo amintsika tsirairay avy hoe misy fanenenana ny amin'ny fahotana, misy fialana amin'ny ratsy, ary misy hoe fatahorana an'Andriamanitra, fikatsahana ny sitrapony, ary fitiavana anao ny sitrapony. Fa raha tsisy zavatra hita eto ivelany, tsy misy fibebahana, na hoe fialana amin'ny ratsy ary tsy fiverenana amin'izany intsony, tsy misy tahotra an'Andriamanitra, tsy misy fahamasinana, tsy misy fandehanana amin'ny fahamarinana, amin'ny rariny sy nitsiny, dia tsy misy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra zany. Ary sao vao fitakitsika amin'ny fandehanantsika amina trano fivavahana, sao vao fitakitsika amin'ny asa fanompoana, amin'ny fitoriana teny, amin'ny fomba maro samihafa zany, ny vantana sahala amin'izao ataoko zao, na amin'ny fitoriana teny amin'ny alalan'ny hira, na fitoriana teny amin'ny alalan'ny boky sy ny gazety, na fitoriana teny amin'izay fomba maro isan-karazany, so variantsika amin'ny resaka fanaovana asan'Andriamanitra, kanefa tsy misy fankatoavana ao anatsika. Lasa toy ny filazan'ny malagasy hoe mitary-bato vilam-bava, lasa hafa ny lazain'ny tenina ary hafa nefa ny tondrona. Tahaka izany lazain'i Jesosy amin'ny mpisorona, ny fariseo sy ny sisa ato amin'ny Matio 7:20 hoe enoy izay lazainy dia ataovy fa aza manaraka izay ataony. Indraindray lasa teoria le fahalalana ny tenin'Andriamanitra fa tsy misy fankatoavana. Androany ny tompo dia miteny amintsika mihitsy hoe aiza ho aiza ny fankatoavantsika ny tenin'Andriamanitra, fa mitovy amin'ny tsy mihaino ihany, mitovy amin'ny tsy manaraka ihany, fa zava-dehibe eo anatrehan'ny tompo zany. Efa haintsika loatra ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jakoba 1:20, fa aoka ho mpankatoa ny teny ianareo fa aza mpihaino fotsiny ihany, ka mamitaka ny tena anareo. Fa raha misy mpihaino ny teny nefa tsy mpankatoa, dia toy ny olona mizany tarehany amin'ny fitaratra izy, fa mijery ny tenany izy dia lasa, ary miaraka amin'izay dia adino ny tarehany. Fa ny mandinika ny lalàna tanteraka dia ny lalàna ny fahafahana, ka maharitra amin'izany raha tsy mpihaino manadino fa mpanao ny asa, dia ho sambatra amin'ny asany izany olona zany. Misy sokajin'olona anankiroa eo anatrehan'i Jesosy. Ny anankiray mpihaino mpankatoa, ny anankiray mpihaino manadino. Inona ny miantra amin'ny mpihaino mpanadino? Ny miantra amin'ny mpihaino mpanadino dia tsy misy fankasitrahan'Andriamanitra eo aminy. Ny miantra amin'ny mpihaino mpanadino dia ny fahatezeran'Andriamanitra no mitoetra ao aminy, ary ny miantra amin'ny mpihaino mpanadino dia mihidy aminy ny varavaran'ny lanitra. Zay no nahatonga Jesosy ny teny tamin'ny loholona sy ny mpisorona tato hoe ianareo tsy miditra fanjakan'ny lanitra. Na hainareo tsenjery ary io baiboly io, hainareo tsenjery io lalàna, io Torah io, hainareo tsenjery ny momba fomba ny jiosy rehetrarehetra sy ny didina petrak'Andriamanitra, fa tsy mahatafiditra anareo amin'ny fanjakan'ny lanitra zany, satria tsy misy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra ao aminareo, tsy misy fanenenana ny amin'ny fahotana. Nazava tsara mihitsy ny tenin' Jesosy eto hoe ny vehivavy fijanga, mpivarotena anie zany, ny
mpamoretra, olona mpangalatra zany, mpanao ankeriny ary mpamitaka. Fa hoy Jesosy hoe ny vehivavy janga sy ny mpamoretra no mialoha anareo any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Satria nahoana? Rehefa nandre ny teny famarinana izay nolazainy Jaune ireo, inona ny teny famarinana lazainy Jaune? Nefa nizarentsika teto miomana zany hoe Jaune toko fahatelo hoe ny fibebahana akaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibebay ianareo ary efa pototry ny hazo famaky ny hazo izay tsy mamovo ho tsara dia ho kapaina ka tsipy any anaty afo, fa ny hazo izay mamovo ho tsara dia ho raisina ary ho ankasitrahana. Dia avy eo izy nametraka hoe ny voamendrika ny fibebahana tokony ho hita eny amin'ny tsirairay avy. Teo amin'ny mpisorona sy ny lolona dia tsy nahita izay voan'ny fibebahana izay Jesosy, ary sahany Jesosy misy no niteny hoe tsy miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra ianareo satria tsy nisy fanenenana any amin'ny fahotana, misy firehariana, misy fizaozaona, misy fitokisana amin'ny asa natao hoe ino no idirana fanjakan'Andriamanitra, tsy amin'ny asa natao, tsy amin'ny fahalalana, tsy amin'izay fahaizana no idirana fanjakan'Andriamanitra, fa amin'ny fanenenana ny amin'ota natao ary tsy ny fiverenana amin'izany intsony. Zay ny fidirana fanjakan'ny lanitra. Aiza ho aiza tsika izay mihaino ny tenin'Andriamanitra. Izay fahasoavana nomen'Andriamanitra ahafahana manao ny sitrapony. Misy fahasoavana mamitaka, dia le fahasoavana hoe tsy mitory fibebahana, fahasoavana hoe voavonjy foana ianao, fahasoavana hoe tian'Andriamanitra ianao. Fa Andriamanitra marina, Andriamanitra rariny, ary Andriamanitra tiany mahitsy. Ka raha olona tsy mahitsy, tsy ao amin'ny rariny, tsy ao amin'ny marina, dia tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Fa noho ny fahasoavana dia Andriamanitra namonjy tao amin'ny Jesosy Kristy, ary iny famonjen'i Jesosy Kristy iny no mila eken'ny tsirairay avy amin'ny alalan'ny finoana, dia ny finoana avy eo no ahafahanao mankatohan'Andriamanitra noho ny fandraisanao ny fanamasina, ankatoavinao ny sitrapon'Andriamanitra ary lasa afaka manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Tsy noho ny herinao, tsy noho ny tanjakao, tsy noho ny fahaizanao, tsy noho ny asa fandrao isirehare, hoy ny voasoratra ao amin'ny Efesiana, fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra ihany. Fa fahasoavana ny namonjena anareo amin'ny finoana ao amin'Andriamanitra, tsy avy aminareo zany, tsy avy amin'ny asa fandrao isirehare, fa finoana. Fa le finoana nefa no mahatonga anao avy eo ankatoa, ary atonga anao tsy handevon'ny ota, tsy handevon'ny fahotana intsony, fa handevon'ny fahamarinana. Aiza ho aiza ahako, aiza ho aiza tsika. Fa Jesosy ny teny misy koa tany amin'ny toriteny lazainy tany hoe loza anareo mpanorona-dalàna sy ry fariseo, fa idinareo ny varavaran'ny lanitra. Ianareo tsy mety miditra ary zay te hiditra zakana anareo. Alainareo ny fahalalahidin'ny fahalalana, ianareo tsy mety miditra, zay te hiditra tsy avelanareo miditra. Androany hisokatra ny masontsika, androany hiala amin'ny voaly eo amintsika, androany tena hikasika antsika izany tenin'Andriamanitra zany, atonga antsika halala hoe aiza ho aiza aty. So dia pahalala ny tenin'Andriamanitra fotsiny fa tsy misy fankatoavana. Mbola anaty fijangajangana, mbola anaty fimamoana, mbola anaty fisotroana, mbola ao anaty fitiavana zao tontolo zao, mbola ao anaty halatra, mbola anaty lainga, ao anaty fijangajangana, ao anaty tsy famelan-keloka, ao anaty tsy fitiavana, ao anaty fanompo-tsampy, ao anaty fahotana. Kanefa mahalala ny tenin'Andriamanitra, mitovy amin'ny tsy mahalala ihany zany. Fa androany mipetraka amintsika ny tenin'Andriamanitra, ny teny rehetra izay nilazaina tamintsika hatramin'izay ka hatramin'izao. Niteraka inona eo amintsika? Niteraka fanenenana ny amin'ny fahotana ve? Niteraka fibebahana ve? Niteraka fahaterahana indray avy any ambony ve? Atonga antsika manana fiainana sy ny herin'Andriamanitra, hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Fa voalazako teo hoe sokajy anankiroa ihany eo anatrehan'Andriamanitra, dia ny mpiaino manadino sy ny mpiaino mpankatoa. Ny mpiaino manadino dia ozina no misy eo aminy, ny mpiaino manadino dia ny fahatezeran'Andriamanitra no eo aminy, ny mpiaino manadino dia tsy miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra ary tsy mandova ny fiainana mandrakizay ho any amin'ny fahaverezana. Apetraka mazava zany tenin'Andriamanitra zany mba tena atongavantsika saina hitondra famonjena ao antsika. Fa ny mpiaino mpankatoa dia ozy izy hoe manana fahafahana, ary le lalàn'ny fahafahana, lalàn'ny fahatanterahana tsy ao ambanin'ny lalàna fa ao ambanin'ny fahafahana, ambanin'ny fahasoavana. Dia ozy izy hoe raha tsy mpiaino manadino izy fa mpiaino mpankatoa ka manao ny asa, le asa voalohany dia ny finoana. Ny finoana midika fibebahana, dia iny olona iny ozy izy ho sambatra amin'ny asany rehetra. Zay nge ny mahatonga an'le teny hoe be da be ny olana, be da be ny farofy, be da be ny marary, be da be ny tsy mahazo ataoko hoe valimbavaka mihitsy ara na ny fitahian'Andriamanitra, noho n'inona, noho ny fahotana izay mbola mitoetra, noho ny tsy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Dia apetraka amintsika mihitsy zany teny zany. Raha isika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Luka toko Salamo 8:1-9. Salamo
fa 7 andininy fa 1 dia zao ny voasoratra ao hoe amin'ny fitandremana azy izay misy valiny lehibe. Manasa antsika amaky ny salamy fa 7 manontolo rehefa vitsy zao fotoana zao, fa hoy izy hoe madio ny fatahorana an' Jehova, maharitra mandrakizay, marina ny fitsipika Jehova, eny mahitsy avokoa. Manomboka amin'ny 7 zany. Irina noho ny volamena ireny, eny noho ny tena volamena, betsaka aza, ary mamy noho ny tantely, eny noho ny tantely mitete avy amin'ny tohatra, ary ny mpanomponao dia azavainy ireny amin'ny fitandremana azy misy valiny lehibe. Misy valiny lehibe voalohany dia ny fidiranao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, tahaka ny mpamoretra sy ny vehivavy-janga izay nibebaka nanenina ny amin'ny fahotany ary nahazo famelan-keloka miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ao amin'ny Lioka 9:9 dia niteny mihitsy Jesosy hoe maninona moa nareo no manaraka anahy sy miteny anahy hoe ho tompo, mpanjaka, mpamonjy, nareo nefa tsy manao izay zavatra lazaiko. Be da be tsika no sahala amin'izany, ny tompo ane amindra fo ka tsy ho janona ho fahalalan'ny saina le izy na zavatra lazainy eto ambava fotsiny fa tena isy fankatoavana. 9:7 amin'ny Lioka 9:9 ary nahoany ianareo no miantso ahy hoe tompoko, tompoko nefa tsy manao izay lazaiko. Izay rehetra manatona sy mandre ny teniko ka mankato azy, manatona, mandre, mankato, zay ny zavatra telo mila raisina tsara. Manatona aloha, rehefa manatona mandre an'le teny, ary rehefa mandre an'le teny dia mankato. Fa misy ny tsy manatona, tsy mahazo ny famonjena. Misy ny manatona ihany fa tsy mandre, misy ny manatona sady mandre fa tsy mankato. Fa mila feno ireo fepetra ireo. Manatona an' Jesosy, mandre ny teny ary mankato. Dia tahaka n'inona nanoaran' Jesosy azy? Tahaka ny olona nanao trano izy, izay niady lalina ary nanisy fanorenana teo ambonin'ny vatolampy. Ary noho nitondraka ny rano dia namely mafy izany trano izany ny rika, nefa tsy nahozongozona azy satria tsara fanorenana izy. Naorina teo ambonin'ny vatolampy izy. Fa izay mandre fa tsy mankato dia tahaka ny olona izay nanao trano teo ambonin'ny tany fa tsy nisy fanorenana, dia namely azy mafy ny rika ka nirodana niaraka tamin'izay izy ary loza ny naravan'izany trano zany. Eto dia misy resaka hoe olona nanao trano. Olona nanao trano nankato ny tenin'Andriamanitra ny anankiray. Zany hoe zava-dehibe io fankatoavana io. Apetraka amintsika mihitsy zany. Ny anankiray teo ambony vatolampy, ny anankiray teo ambonin'ny tany. Filazantsara ny tany, filazantsara fananakarena, filazantsara tsy manambara ny fiverenan'i Jesosy, filazantsara resaka filany nofo ihany, filazantsara tsy mitondry fahamasinana. Fandroany ny filazantsara tenenanao dia ny vatolampy Jesosy Kristy zany. Aoka ho mpankatoa ny teny isika, fa izay mankatoa ny azo ny famonjena, izay mankatoa ny azo fiainana, izay mankatoa no ankasitrahan'ny tompo. Farany dia ao amin'ny Samuela no vakiantsika ny tenin'Andriamanitra, Samuela voalohany 5:12. Samuela voalohany 5:12 andiny 2:20. Sitraky Jehova moa ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra hafalatsadra, mihoatra noho ny miaino ny feon'i Jehova. Ny manaraka no tsara noho ny fanatitra, ary ny miaino no tsara noho ny sabora n'ondrilahy. Fa ny miodina dia toy ny eloka amin'ny fankatovana, ary ny ditra dia toy ny mpanompo sampy sy ny terafima. Zay ny zavatra apetraka ny tompo hoe ny fankatoavana, ny fiainona ary fankasitrahana ny tenin'Andriamanitra. Zay ny zava-dehibe amintsika, mba ho mpiaino mpankatoa sika, ahazo fankasitrahan'Andriamanitra, ary omban'ny tanan'Andriamanitra tsika. Zao ny herin'ny fanamasina no fahanao manao an'izany, manetretena feno ary maneke anjakan'i Jesosy ny ao anatinao, dia izy hanome hery anao ahafahanao manao ny sitrapony. Ho azy ihany ny voninahitra. Amen.